pratique ny vaovao ny radio antsiva amin'ity atoandro ity talata fa 7/15 ny volana avrily taona 2020 sy 2020 araka ny ambara ny pahalalana alohan'ny fanapahana taona fitsarana avy momba ny lalam-pandrenana ady ambola azo ampiasaina ny 5/50 ao anatin'ny lalam-pandrenana amin'ny fandinihana ny lalana ifeny fifidianana ankoatran'izay moa dia araka 20 andro aorianany fandraisany filoham-pirenena andreo volavolan-dalàna nankataoviny parlementa no tokony amoaka izany anankery ny tenany ny lafim-baovao hafa ho antsika manamafy ny solotena maritra ny vondrona afrikana fa tokony ao anatin'ny fitoniana no anatotosana ny fifidianana maro ireo miandro zany ny dinika tokony iantsony ny filoham-pirenena azy ireo anisan'izany ny syndikan'ny fonja eto madagasikara miarapa tomboko klasy tomboko vavy manasanareo iaraka aminay mandritran'izao vaovao eto amin'ny radio antsiva izao a vaovao irahantsika amin'ny patrik rakotiniriana etsy amin'ny lafiny teknika eo koa noel randriana antenaina michel ralbera ny krairmanana ireo no hitondra ny matoam-baovao raha jerena zany ankehitriny michel ralbera ny savoritaka ara-politika mitranga eto amin'ny firanentsika dia mipetraka ho azy mihitsy zany ny fanontaniana ao anatin'izao savorivory zao ny aminao hoe misy ve ny tena fijerena aloha ny tombontsoam-pirenena sy ny tombontsoan'ny vahoaka malagasy amin'ny fihetsiky ny mpanao politika ary everintsika fa zava-dehibe ny fametrahana an'izany fanontaniana izany mba alalàna mazava ny aminao hoe inona marina tokoa aza no ataony ny mpitondra fanjakana, inona no ataony mpanohitra, inona koa nefa etsekilan'izay ny andraikitry ny vahoaka malagasy. Mazava loatra aloha Michel Ralbera fa ny tokony ho andraikitry ny mpitondra dia ny mikarakara manontolo zany ny fiainam-bahoaka, maro ny fitarainana amin'ny fiainana andavanandro efa resahana foana moa zany ny fiakarany vidim-piainana, ny tsy fampiny ny fahefa-mividy, ny vidin-tsolika miakatra, ny vidin'ny jiro miakatra, ny fotodrafitrasa tsy mbola vita araka ny tokony ho izy amin'ny faritra maro ary indrindraindrindra moa ny tsy filaminana na an-tanàn-dehibe na ambanivohitra tokony andraikitry ny mpitondra fanjakana mazava loatra ny mifarimbona amin'izany. Raha ny tsapa moa Michel Ralbera misy tokoa ny tsy mahavita ny andraikiny satria tsy mijery afa tsy ny tombontsoany. Vao herinandro maherikely zay isika no mamaky amin'ny gazety mpiseho isan'andro ary gazety manohana ny fanjakana amin'izao fotoana izao zay mitsikera mafy fa ratsy tantana hatrany ny jirama hatramin'ny isika amin'ny teny tsy mahomba ny mpitantanao ankehitriny ary manala baraka ny filoham-pirenena hoy ity gazety antsoratra ity: nisy ny ezaka natao amin'ny fampitomboana ny famokarana herinaratra kanefa moa dia mbola miaritra olana ihany ny mpanjifa, misy tokoa zany ny fahavariana amin'ny fifidianana ka dia manadio ny tanteraka ny fijerena ny fiainam-bahoaka. Andraikitry ny mpitondra lehibe zany apetrakitsika izany Michel Ralbera ary etsikilan'izay moa raha ny hita indray amin'ny ataony ny mpanohitra dia ny manohitra aloha zany ny ataony ny fitondrana rehetra ninoinona mitrango eo ary hatramin'ny fanararotana mihitsy aza ny zava-misy, tsy misy mihitsy ny zava-bita ho an'ireto mpanohitra ireto ary vao maika moa mampipoaka ny fifandirana ny lalàna mifehy ny fifidianana mangataka izy ireo amin'izao fotoana izao ny anao tatitra etsy anoloana ny hôtel de ville amin'ny 20 avrily ary miantso ny vahoaka malagasy iaino azy. Ny fanamariana mby ao an-tsaina avy hatrany Michel Ralbera dia ny hoe tokony mba ho ara-potoana ny tatitra ataony ny depute fa tsy amin'n'ity lalàm-pifidianana ity ihany ary ireo lalàna rehetra notapahana indrindraindrindra hatramin'ny fisamboram-bola ataony ny fanjakana any ivelany ary ankatoaviny parlementa sy ankatoaviny ACC dia zony ny vahoaka malagasy koa ny mahafantatra ny antsipirian'ireny volavolan-dalàna tonga eny anivony parlementa ireny, zany hoe ny pitsopitsony rehetra mihitsy zany no tokony omena ny vahoaka satria amin'ny ankapobeny mantsy Michel Ralbera mbola somary lavitra ihany ny ataontsika hoe maika sy amehana ho any vahoaka
malagasy izany fifidianana resahany mpanao politika izany ary ny zava-dehibe tokony ho tandrovana efa averimberina ihany moa izany indrindra fa eto amin'ny radio antsiva dia ny hoe tokony tsy hisy afa-tsy ny tombontsoan'ny vahoaka malagasy ny tombontsoan'ny firenena no ao an-tsain'ireo mpanao politika dia impiry tokoa moa ny verina izany feo izany tany voipen'ny farany teo Michel Ralbert ny aminay fitiavatanindrazana nananany Ramose Botovasoa ny toe-panazay nananany ary samynay no an'izany daholo ny mpanao politika tany an-toerana ho an'ny vahoaka malagasy Michel Ralbert andraikitra lehibe isan'andro no manoloana azy na eo amin'ny fanarahana trany ny fizotra ny raharaham-pirenena tsy hoe apetraka amin'ny mpitondra dia tsy henoana intsony ny vaovao na dia eo aza ny fahasairanana didin'ny malagasy mpifidiko no miaino ny tatitry ny depute ary mandanjalanja izay lazainy sy ny tokony ho ataony kanefa kosa Michel Ralbert efa ely sika no ny teniny efatrany amin'ny taona valo sy roa arivo fa tena andraikitry ny fanjakana na ny kommuna mihitsy ny manome toerana malalaka voaro ny mpitandro filaminana iresahan'ny mpitondra sy ny vahoaka asiana fanamafisa-peo ny mpitondra moa dia miaino sy mamany olana eo eo raha ilaina izany ny mpanao tatitra kosa na olontsotra na avy amin'ny mpanohitra dia tsy sanatriavana fiantsiana ny fanjakana no atao fa dia tena adhevitra amin'izay tena soa ny firenena izay ve no tena zava-misy amin'izao fotoana izao Michel Ralbert mametraka famontaniana isika ny amin'ireo sokajy anankitelo izany izay resantsika ireo ary n'iza n'iza amin'ireo sokajy ireo na ny mpitondra na ny mpanohitra na ny vahoaka malagasy na izay rehetra tsara sitrapo tokony hitandro hatrany an'izany hoe fifampiresahana ao anatina filaminana ny mpitondra sy ny vahoaka na ny mpitondra sy ny solotenam-bahoaka satria mantsy Michel Ralbert olana miverimberina no atrehantsika amin'izao fotoana izao ary efa niatrika tantara maro mikasika an'izany isika dia ny hoe tokony ho tandrovana ro tandremana satria tsy hisy hitsangana koa ro tompona andraikitra eo raha toka maninomaninona ity firenentsika ity efatra amin'ny ela isika nanomboka tany amin'ny taona sivy sy roa arivo noho ny resaka mikasika an'izany resaka hoe fahafahana tokony mitondra fanaovana ny tatitra izany tamin'ny famelabelara-kevitra isan-karazany tamin'ny antsoina hoe demokrasia ny kianjana Ambohijatovo no efa notokanana tamin'ny taona valo sy roa arivo ary tamin'ny taona sivy sy roa arivo isika noho ny resaka fa tokony ny fanjakana mihitsy no mametraka ny fanamafisa-be eo satria ady sitolona ho an'ny demokrasia no natrehana tamin'ny taona sivy sy roa arivo dia tokony hojaina sy holalaina tokoa izany kinanjo moa ny kiatona ihany ny kianjan'ny demokrasia atreto nefa isika dia mbola miteny ihany fa tokony ilaina ny fanehokevitra ary vonona taony daholo akory reto mpanao politika rehefa mialy eo amin'ny toerana satria rehefa tonga eo amin'ny toerana dia samy manidy ny varavarana tsy hafahana miteny ny mpanao politika rehetra na ny olombelona olona tsotra ao anatin'ilay firenena fa dia nanao izay hoafany fotsiny amin'izay fanakanana rehetra amin'ny fampiasana nyireo mpitandro filaminana zavitany anaovana ny fanakanana ny olona tsy teny dia mifamaly amin'ny grenade lacrymogène hatrany izay midina sy miresaka ary manao ny fanehokevitra tsy ny androany ihany no nanao izany fa efa hatramin'izay ary vonina taony daholy ny rehetra satria teo amin'ny marika ravalomanana fony ny tantana teo amin'ny fitondrana tahaka ninona tokoa no natao ny professeura Jafy Albert ny maître olala ny lolo ny Madagasikara sy ny solombavam-bahoaka no hitsakitsahana sy ny vetavetaina ny samboady ny firenena malagasy ary nanaovana maloto mihitsy tetsy amin'n'olo ny lapanytanàna tamin'izany fotoanandro zany tsy navelany teny ary nitaroana ireo olona izay tonga nanatrika teny sy ireo olona izay nitarika ny professeura Jafy Albert anisan'ny niaran'izany fa rehefa tonga indray ny fitondrana tetezamita dia niady mafy mihitsy ry Antra Razafy Manatsoa sy ry Girivo Randrianarisoa ary ireo ao anatin'ny antokotima fa tsy nahazo fahalalana iteny mihitsy ary dia nangataka foana ny amoana ny kianjany demokrasia tamin'izany fotoanandro zany anisan'izany any koa ry Lalatiana Ravilolomanana ny antsoantso ny famoana nyity kianjany demokrasia ity saingy nikatona hatramin'ny farany indray izany dia nitaraina indray izany izay avy nitondra rehefa tonga indray ny repoblika fahaefatra dia miara-mitaraina ny tany amin'ny roa sy roa arivo ny sivy sy roa arivo
fa tsy mety ny atao amin'izao fotoana izao jadona no napetraka eto amin'ny firenena ary tsy misy ny demokrasia sy ny fahalalana iteny saingy mitovy daholo ny pratika politika nampiasaina teto amin'ny firenena fifamaliana fato no mitranga ao anatin'ny fitantanana ny firenena tsy voatantana araka ny tokony ho izy amin'ny fotoana ipetrahana eo amin'ny toerana ny firenena fa saingy mamaly faty na tsy mamela ny hafa foana aneo izay tokony ataony satria misy ny tahotra amin'ny aminy hoe fifandimbiasana ny fahefana fa manao izay ho afa ny janonana eo amin'ny fitondrana ny mpitondra ary manao izay ho afa ny ankeo andraisana ny fahefana ny anivelan'ny fitondrana dia izay no ny fandimbiasana teto aiza ho aiza ny andraikitry ny olom-pirenena tao anatin'izany ny olom-pirenena ihany koa dia variana loatra amin'ny fiainana andavanandro nanka tsy maharaka intsony ny tena fandehan'ny vaovao eto amin'ny firenena dia mora ihany koa ho an'ireto mpanao politika ny manara loatra an'izany anka tsy mahita izay lalaka le ihany koa ny malagasy fa raha misy miteny androany dia ekeny ny malagasy raha misy miteny hafa indray rahapitso dia ekeny ny malagasy raha misy mamoro olona androany dia tonga daholo ny malagasy fa rehefa tonga koa ny rampitso mifanohitra amin'iny dia ireo ihany moa misy hafa va zany tamin'ny antonina andro natongavan'i Jesosy Tompo teto ambonin'ny tany nanao ny alelohiany sy ny hosana no tonga nanao ny hoe omboy omboy dia izay hatrany no mitranga aiza ho aiza koa nefa ny mpanao gazety eo anatrehany zany rehetrarehetra any satria manana andraikitra daholo hatrany amin'ny mpanao gazety ny mpanao gazety tsy mitanila izay no fampianarana natao hatramin'izay hoe nanofanana mpanao gazety zay mitatitra ny vaovao tena izy izay no antsoina hoe manao gazety fa rehefa maneho ny hevitra ao anatin'ny matoan-dahatsoratra no fomba fijery ny fanaovan-gazety ary tsy hoe mitondra ny olona ho aiza koa zany fa hitondra ny firenena mba ho any amin'ny toerana tokony hametrahana ny firenena sy ny vahoaka ao anatin'ilay firenena no ny tombontsoa ambony iombonana ao anatiny ny tanindrazana iraisana izay no tokony ho anjara asan'ny mpanao gazety ankehitriny nefa mampanahabe koa ty asa fanaovan-gazety ity satria efa samy manana ny fitanilany daholo ny mpanao gazety ao anatin'izay ny fiangonana ny fiarahamonim-pirenena ny sisa dia samy manana ny anjara tandrifiny saingy amin'izao fotoana izao tsy mijanona fotsiny amin'izay toeran'izay fa efa samy manana n'izay heveriny hotoanana ao anatin'ny olona ilatsaka hovidiana izany ambarantsika izany moa Michel Ralbert tena mitaky mihitsiny amin'ny hoe mila verina amin'nylonina zany ny zava-misy rehetra aloha eto amin'ny firenentsika tena mila fandaminana ary izay moa ny resantsika hoe inona no andraikitry ny mpitondra fanjakana inona ny andraikitry ny antoko politika indrindra moa fa ny mpanohitra zany izay misy eo amin'izao fotoana izao a inona no tena andraikitry ny vahoaka malagasy satria firenena moa iraisana ity Madagasikara ity dia notanisainao teo ireo sokady samihafa ny asa fanaovan-gazety no antsoina mihitsy hoe any anatin'ilay hoe rindrina farany moa zany Michel Ralbera dia verintsika fa homendrika an'izany a ity asantsika ity fa misy matoma voatapany faharoa vitsivitsy horesantsika Michel Ralbera satria ny milaza avokoa moa zany hoe ny lalàna izay mitondra ny savoritaka amin'izao fotoana izao a no everina zany fa lalàna tena ambony indrindra eo amin'ny resaka hoe fiainam-pirenena sy ny tombontsoa am-pirenena ny tombontsoa ny vahoaka malagasy fa maro no maneho hevitra Michel Ralbera maneho ihany zany ny alahelo ny loha amin'ny ankapobeny satria misy ihany koa ireo sokajon'olona mandinika sy mandanjalanja ny zava-misy eto amin'ny firenena fa tsy manana ny foronan-kevitra voatery ho ankavy na ankavanana tamin'ny alahelo no afantara ny vahoaka malagasy ihany koa zany fa dia tsy nondrarahiny reto solombavam ohaka isika tsy miresaka na ny an-danina ny ankilany ilay volavolan-dalàna zany izay natolotra ao anatin'ny fanitsiana momba ny rafitra fanapariam-pahefana na lantsoina hoe collectivité territoriale décentralisée ataontsika anaty fonoteny no hoe tsy nondrarahina moa Michel Ralbera satria raha nondrarahina izany volavolan-dalàna fanitsiana izany a dia everintsika fa hoe angamba tokony ho nisy atotondry fifandirana mafy atao anatin'ny antenimiera-pirenena tamin'ny fandinihana n'izany volavolan-dalàna fanitsiana zany satria raha tena misy Michel Ralbera ny lalàna izay manakaiky indrindra angamba ny vahoaka tsy angamba fa izay no tena izy indrindra moa fa hatrany amin'ny kommune hoe ahoana ny fampandrosoanan'ny kommune dia itony volavolan-dalàna itony zany no tokony hifanjanjahanyireo solombavam-bahoaka ny afarany moa tsy fantatra akory ny fotoana tena nandaniana azy Michel Ralbera fa dia nolaniana tao ilay projet de
loi ary solombavam-boka fits de fitsiany ano afaka ano tonga nandany anzany izy ity moa zany tany amin'ny voalohany dia natao loa organika na lalana fehizoro tamin'ny taona efatra ambin'ny folo sy roa arivo fa rehefa nahita izany izy dia izay solombavam-boka tonga eo lasa lalana tsotra izay maro an'izy io izany no mandany an'izany lalana momba ny vondrom-bahoaka paritra izany tsy nisy fanetsehana firy izany na fanovana firy amin'ny ankapobenina izy Michel Ralbera fa dia navelany reto solombavam-bahoaka nandeha tamin'izao ny nambarany Prime Ministre moa nitatitra teto amin'ny radio antsivaraka ny vaovao omaly dia ny hoe ny zava-dehibe tao anatiny anisan'ny lehibe izany ny hoe tsy ho tafiditra intsony ao anatin'ny mpanolo-tsaina ny tanàna ireo kandida be ny tanàna tsilany izany hoe tsy izy tsony izany ny olana atakana izay misy ao anivon'ny kommune Antananarivo renivohitra amin'izao fotoana izao hoe ny be ny tanàna manana maro anisaka nefa ny kandida rehetra tsilany dia mpanolo-tsaina avokoa mety ho lehibe izany Michel Ralbera fa ity lalana ity izany ity volavolan-dalana ity raha tena nodinihany ireo solombavam-bahoaka ary nandaniany ny heritainy sy ny herim-pony rehetrarehetra tany amin'ny tany amin'ny hoe manakaiky ny vahoaka sy solotenam-bahoaka izy ireo dia tokony nandinihana zavatra maro amin'izany hoe resource na fidiram-bola ny kommune amin'ny ankapobeny na koa izany ny mety ho arena eny anivon'ny kommune efa tamin'ny taona efatra ambin'ny folo sy roa arivo isika no niresaka sy namatsipantsika izany an'ity volavolan-dalana ity Michel Ralbera hoe misy tsy mety betsaka ao anatiny kanefa moa dia lany ilay izy tonga indray izany ny antsontsika hoe herintsikana chance nomena nyreto depute ireto sy ny gouvernementa kanefa moa izany dia tsy misy fanovana firy izany volavolan-dalana izany ny tokony ho natao nandinika hatrany fotiny ny lalàna Michel Ralbera maninona moa raha nisy ny olana teo tany Mahajanga amin'ny hoe fanasany lehibe ny tanàna n'Andriamatoa Andry Rajoelina dia tokony ho resahana atao anatin'ity lalàna ity izany Michel Ralbera eo amin'ny fitokanana izay ataona be ny tanàna ve ny tetikasany kommune dia izany tokony hoasaina ny fanjakana sa ny lehibe ny antoko misy azy dia azonovahana amin'ny lalàna lalàna tahaka an'izao izany Michel Ralbera hoe tokony hanatrika ve ny filoana antoko saingy tamin'ny ankapobeny izany raha nihitantsika dia hafa mihitsy izany no namaika aloha anyreto solombavam-bahoaka raha toka lalàna no resahana kanefa ity izany no tena manakaiky ny vahoaka indrindra Michel Ralbera fa tena andeha ilay izy dia lany indray izany kanefa tsy fantatrantsika hoe inona no tena ho tombontsoa ny vahoaka any fotiny amin'n'ity lalàna ity raha anontaniana tokoa moa ireto solombavam-bahoaka ireto dia mety betsaka tokoa no tsy alala ny izany lalàna na volavolan-dalàna ny entina teny amin'ny antenne mairam-pirenena izany kanefa maika ary tokoa ireto solombavam-bahoaka ny hoe anao tatitra rehefa inona no manao tatitra satria tao anatin'ny efa taona isika tsy nisy mihitsy ny eto ny azakazaka hoe andeha anao tatitra faranjery matsika tany amin'ny taona efatra ambin'ny folo sy roa arivo ohatra dia nisy an'ilay lalàna hoe 2014-020 izay tena nampifandritra teto amin'ny firenena tsy fantatra ny tena ny aviny fa efa lany taoka ilay lalàna fa ay ireto solombavam-bahoaka ireto tsy nahafantatra akory ny fandehany zava-mitrangany amin'ny antenne mairam-pirenena ary tsy mahalala akory izay very ny fahafivoriana ny asan'ny solombavam-bahoaka moa dia asa tahaka ny asa rehetra izany hoe voafetra ny fempotoana anaovan'ny fivoriana ary voafetra ihany koa ny fotoana anaovany an'izany tatitra izany ao anatin'ny fivoriana ara-potoana dia empolo andro farafabetsany no anatanterahana ny fivoriana izany hoe ao anatin'ny empolo andro tokony ho ety foana izany ireo solombavam-bahoaka ireo satria nitohana ny saran-dalany nitohana ny tranonenany dia tokony hijanona eto amin'ny antenne mairam-pirenena hivory an-trano ka izay tsy mivory dia tokony hisy sazo koa ny omenany solombavam-bahoaka tsy manatrika an'izany fivoriana izany fa sady raisina ihany ny tambikarama raisina ny tombontsoa rehetrarehetra kanefa dia fahabangana no hita eny amin'ny antenne mairam-pirenena solombavam-bahoaka mpingitrika ny solombavam-bahoaka eto Madagasikara efa nahatezitra amin'ny professeura Zafy Albert tamin'ny fotoanandro tamin'ny telo amby sivifolo sy sivinjato sy arivo izany tsy hoe tsy fantatry ny solombavam-bahoaka akory ny fisiny izany volavolan-dalàna izany anika irery manana fa efa misoratra tamin'ny solaitra be ary efa nentina teo anivo ny fivoriana hitambarambe no nanaovana ny fanapaha-kevitra ny lahadinika ary mazava loatra fa ny fivoriana tsy ara-potoana dia voafaritra mazava ny lahadinika tsy maintsy ho resahana ao anatin'ny fivoriana tsy ara-potoana dia anisan'izany ity resaka se collectivité territorial décentralisé ity izay manakaiky ny vahoaka saingy tsy noraharahiny ireto solombavam-bahoaka ary dia tokony hiandry koa ny vahoaka hoe inona marina ny tatitra manakaiky anay mikasika ny hoe ahoana marina fahefana nanany be ny tanànanay satria io ny eto akaikinay isan'andro hitarainy anay fa tsy afaka miakatra ti Antananarivo akory makany amin'ny fitondrana fohibe ireto vahoaka ireto fa any amin'ireto be ny tanàna izy
no mitondra ny olany ka inona marina ny fahefananana n'ilay be ny tanànany mahavaolana ve ny be ny tanànany sa tsy mahavaolana sy ny sisa sy ny sisa kanefa tsy hitakory ny solombavam-bahoaka mba hanaony zany tatitra izany zany hoe mazava ny an'ny solombavam-bahoaka fa volabe ny olalovina rehefa mitantana ny firenena any amin'ny lohany any zany hoe any amin'ny mahafiloam-pirenena dia ny tantana n'ilay volabe no mahamaika ka io ny fandrombahan'ny rehetra ka raha io no kitikitihana tsy ho azo zany toerana izany na mety tsy voatazona dia manao ady saritaka mihitsy ny solombavam-bahoaka antsika eto Madagasikara miady mafy ny amin'izany fa rehefa mahakasika ny vahoaka dia modina tsy jerena na modina ihany koa tsy fantatra ny fisiny zany lalàna izany any ka dia sady tsy atrehana akory ny fivoriana no tsy tanterahana akory ny iraka izay nampanaovi ny vahoaka anyreto solombavam-bahoaka ireto mbola andalo hoe tsy anivo ny saina moa izany na ny antenimeran-daolona ity volavolan-dalàna izay anentina indrindra mikasika ny fitsinjaram-paritra eto Madagasikara tia vondram-bahoaka paritra moa izany no tena iresantsika azy a ny antony ihany koa moa ny sy ny fanovana dia ny hoe ilainy ny eo anivony seni izany ny afantarana mazava ny karazana découpage angama izany na ny fizarana ny lafitany eto Madagasikara fa fotoana anankiray nahafahana ny eritreritra tsara ny momba ny vahoaka sy ny fahefana any akaiky ny vahoaka ny nandinihana indray izany anyity volavolan-dalàna ity kanefa moa izany Michel Ralbera dia vitsy no solombavam-bahoaka ny eritreritra mba andinika azy ary tia nankato azy dia tsy amin'ny antenimiera ampirenena fa miandry moa izany izao ny rehetra ny ovaliteny fankatoavana na tsy avy amin'ny fitsarana avo momba ny lalam-panondrenana amin'n'ilay volavolan-dalàna fehizoro miisa telo izay tokony hoeny amin'ny ACC hijerevana ny lalam-panondrenana sy ny fanajana ny lalam-panondrenana ao anatiny ny mpahalalana moa izany hitondra fanazavana amintsika fa raika amin'nyroapolo andro orin'ny andraisana ny lalàna izay nolaniana vetsy amin'ny parlementa no tokony amoaka n'izany anankery ny filoham-pirenena miantona kosa nefa izay fempotoana izay rehefa alefa hojerena aloha na mifanaraka amin'ny lalam-panondrenana na tsy eny amin'ny ACC io lalàna io ho an'ny fitsarana avy momba ny lalam-panondrenana kosa dia tsy misy ny fepetra voafaritra andinihana an'izany araka ny fanazavana hoenti ny mpahalalana satria lalàna moa izany no jerena dia ny fempotoana ho an'ny ACC dia izy any no mahafantatra an'izany andriamatora ny safiriana izay mpahalalana no mitondra ny fanazavana ho antsika tahaka an'izao amin'ny akapobeny a dia tsy misy fempotoana faritany lalàna ahafahan'ny fitsarana avy momba ny lalam-panondrenana mandinika lalàna anankiray ny anton'izay dia satria tsy mitovy ny alavan'ny lalàna rehetrarehetra fa misy fotoana tsy maintsy mandinika lalindalina kokoa ny mpikambanao anatin'ny fitsarana avy momba ny lalam-panondrenana misy fotoana mety hoe fohifohy ilay lalàna dia fohifohy koa ny fotoana mety andinihan-dry zareo an'ilay izy fa ny fempotoana apetraky ny lalàna fotsiny dia hoe raika amby roapolo andro ao arinan'ny andefasan'ny antenimerampirenena ilay lalàna any amin'ny filoham-pirenena dia tsy maintsy mamoaka n'ilay lalàna anankery ny filoham-pirenena io izany ilay lazana amin'nyteny frantsay hoe promulgation fa izay fempotoana izay kosa nefany a dia miantona mandritra n'ilay fotoana andefasan'ny filoham-pirenena ilay lalàna any amin'ny fitsarana avy momba ny lalam-panondrenana mba andinihana hoe mifanaraka sa tsy mifanaraka amin'ny lalam-panondrenana izay lalàna tapaka teny anivon'ny antenimiera rotota izay rehefa lany avy eny amin'ny antenimiera rotota ilay lalàna dia alefa any amin'ny filoham-pirenena dia ny filoham-pirenena indray no mandefa anazy any amin'ny fitsarana avy momba ny lalam-panondrenana ka ny fotoana andinihan'ny fitsarana avy momba ny lalam-panondrenana ilay mampifanaraka na tsy mampifanaraka amin'ny lalam-panondrenana n'ilay lalàna dia tsy kajiana ao anatin'ilay fempotoana tokony amoahan'ny filoham-pirenena anankery an'ilay lalàna zany ny toy ny fanazavana moa dia mbola azo ny filoham-pirenena atao zany
ny mampiasa ny andininy fasivy amdimapolo ao amin'ny lalam-pandrenana rahatoka mbola misy andinina ampahany amin'ny volavolan-dalàna miteraka ady hevitra zany hoe mialohany amoany fitsarana avo momba ny lalam-pandrenana ny fankatoavana tsy nyity volavolan-dalàna ity ovaka itsika moa ny andininy fasivy amdimapolo zany angombalala natalia ao anatin'izao lalam-pandrenana iainana izao ny filohan'ny repoblika no mamoaka ampanan-kery ny lalàna ao anatin'ny telo herinandro manaraka ny fampitany ny antenimiera-pirenena ny lalàna zany zay ny olaniana atanteraka alohan'ny fataperany fepotony kosa nefa araka ny ambarany andininy fasivy amdimapolo ny filohan'ny repoblika dia afaka mangataka indray amin'ny parlementa ny fandiniana indray zany ilay lalàna na ny andininy sasantsasany ao aminy ary tsy azo lavina io fandiniana vaovao tokony ho atao io ao anatin'izao savorovoro moa amin'ny lalàna no hitondrany ny mahay ny lalàna ny fanazavana amintsika toy izao ny toy ny fanazavana hoetin'andriamatoa Ranesa Firiana. Ny lalàm-pandrenantsika dia mametraka mazava tsara ao amin'ny andininy fahasivy amby dimapolo fa azo ny filoham-pirenena atao ny mamerina lalàna anankiray na lalàna maromaro alohan'ny amoahana azy anankery eny amin'ny antenimiera-pirenena sy ny antenimieran-dolona mba ho verenana hodiniana zany lalàna zany, zany hoe raha tsapany filoham-pirenena zany fa mety tsy fanaraka marina amin'ny etaetam-bahoaka ilay lalàna na mety tsy fanaraka amin'ny tombontsoam-pirenena na tsy mifanaraka amin'ny tombontsoam-be sy ny maro a dia na de efa lany teny amin'ny antenimiera rotota ary ilay lalàna na de efa nalefany any amin'ny fitsarana avy momba lalàm-pandrenana ary ilay lalàna alohan'ny amoahana azy anankery, zany hoe alohan'ny anasoniavany an'ilay lalàna hoe lasa manan-kery ary ampiary nyity lalàna tia dia azo ny filoham-pirenena atao zany hoe mandra-batapitr'ilay raika amby roapolo andro ahafahany mandray zay fanapaha-kevitra zay a dia azo ny filoham-pirenena atao ny mamerina n'ilay lalàna eny anivon'ny antenimiera hoe iveren'ny diniana ity lalàna ity, azo ny atao na diniana amin'ny akapobe indray ilay lalàna na andininy vitsivitsy ao anatin'ilay lalàna no tenen'ny filoham-pirenena hoe iveren'ny diniana ity ry solombavam-bahoaka sy loholon'ny Madagasikara fa mety hiteraka olana eto amin'ny firenena. Andraikitry ny filoham-pirenena zay zavatra izay a ary azo ny atao raha araka ny lalàm-pandrenana eto amintsika. Ka raha nitranga misy amin'izao fotoana izao zany a dia heveriko hoe mety fahendrena goavana avy amin'ny filoham-pirenena raha mampiatra ny voalazany andininy fahadimy sivy amby dimapolo a ao amin'ny lalàm-pandrenan'io izy a satria lalàm-pandrenana dia mametraka hoe raha mamerina n'ilay lalàna eny amin'ny antenimiera ery ny filoham-pirenena dia tsy azo lavina izany fangatahana izany. Tsy maintsy avoaka ny HCC mialoha na miaraka amin'ny fanapaha-kevitra nataony kosa ny momba ireo fitoriana voaray momba ireo lalàna mifehy ny fifidianana ho iatran'ny fanazavana raha ntsika toy izao. Ny rehefa misy fitoriana voarain'ny fitsarana vomba lalàm-pandrenana dia tsy maintsy dinihan'ny fitsarana avy momba lalàm-pandrenana alohan'ny amoahany ny fanapaha-kevitra mikasika ny mampifanaraka na tsy mampifanaraka amin'ny lalàm-pandrenana ilay lalàna voakasika ilay fitoriana ny fitoriana izay voarain'izy ireo zany. Noho izany a dia tokony hivoaka mieloha an'ny fanapaha-kevitry ny fitsarana avy momba lalàm-pandrenana momba mampifanaraka na tsy mampifanaraka amin'ny lalàm-pandrenana ireo lalàna momba fifidianana ny valin'ny fitoriana napetraky ireo izay nametraka fitoriana teny amin'ny HCC fa azo ny fitsarana avy momba lalàm-pandrenana atao koa nefany a no manambatra n'ilay valin'ilay fitoriana amin'ny valin'ny fandinihan'izy ireo momba mampifanaraka na tsy mampifanaraka amin'ny lalàm-pandrenana n'ilay lalàm-pifidianana napetraka hodinihan'izy ireo. Raha amin'ny hoe fangatahana ny fandiniana hoe mampifanaraka na tsy mampifanaraka amin'ny lalàm-pandrenana lalàna anankiray a dia na ireo filohana andrim-panjakana no afaka manao fangatahana any amin'ny fitsarana vomba lalàm-pandrenana na ny apahefatry ny solombavam-bahoaka na ny apahefatry ny antenimieran-dolo.
Ao anatin'ny fitoniana kosa no tokony anatanterahana ny fifidianana eto Madagasikara ary mampirisika ny rehetra hikatsaka izay filaminana izay ny solotena ny eonivon'ny vondrona afrikana raha nambara ny androany anara-maso akaiky ny fizotran'ny raharaham-pirenena mandritra sy mialoha ny fifidianana ny vondrona afrikana ary manakaiky hatrany ny vahoaka malagasy. Misy ihany koa ny fihaonana nataon'ireto mpisehatra politika rehetra eto Madagasikara, nisy ny ny filoana ny telomerin-dola sy ny solotena maharitry ny vondrona afrikana miasa sy monina eto Madagasikara. Manazava moa izay Ramato Yosofa wa Ahmed, solotena ny vondrona afrikana eto Madagasikara, fandraisam-peo ny Ajadina Randremisany. Si, donc je suis venue voir le président du Sénat pour analyser ensemble la situation politique du pays, encourager à l'apaisement du climat politique, aussi encourager au respect des textes en vigueur. Nous avons des textes en vigueur ici à Madagascar, notamment la Constitution, et aussi dire au président du Sénat que l'Union africaine est toujours aux côtés du peuple et du gouvernement. Et de tous les acteurs aussi politiques malagasy. Donc nous allons aussi pouvoir appuyer le processus électoral pour que ce processus électoral se passe aussi dans la sérénité, la stabilité en 2018. Donc nous attendons à ce que tout le monde ait un esprit convivial pour préparer ces élections de 2018 qui sont très importantes aussi pour le pays et pour l'avancement et pour le développement de Madagascar. Maro ny fepetra tsy maintsy arahana amin'ny fanomanana ny fifidianana mampikambana ny Madagasikara ao anatin'ny vondrona afrikana ary anisan'ny vondrona iraisam-pirenena mijery akaiky ny raharaham-pirenena eto Madagasikara. Ity vondrona ity ho ny filohan'ny antenimerin-dolona Andriamatoa Rivo Rakotovao arahantsika toy izao. Efa voalazany Ramatoa ambassadeur teo aloha fanay anankiray mampiavaka amin'ny hoe ohatra hoe Union africaine betsaka ny efandalo teo fa tsika membre ny Union africaine, zany hoe misy zavatra tsy maintsy rahantsika eo zany amina firenena membre ao tsika, ary rariny loatra raha anisan'ny mpitarika indrindra izy amin'izay fijerevana miaraka amintsika zay filaminana zay indrindrindra eo amin'ny lafin'ny fifidianana zay voavoalazany teo satria fifidianana ny resahana zao fa tsy hoe zay fotsiny akoryno atao. Dia misy zavatra zany satria tsika ao anatin'ny membre ny Union africaine ka rehefa anatin'ny membre itsika dia misy tsy maintsy arahantsika ny fepetra, zany akory tsy milaza hoe tsy firenena maleo teny itsika, pays souverain ozy izy ny fitenenana, fa misy arahantsika ao ary isaorantsika be dia be ny Union africaine satria anisany mitarika amin'izany izy mijery mialoha ny fomba ahafahana hiatrehantsika ny resaka fifidianana io, satria manamafy daholo zany isika tao anatiny a mpiara-monina antoko amintsika milaza hoe tsy mety intsony ary tsy rariny ary tsy mendrika an'izany tsoa ny firenentsika zany korotana tao a tanana ny fifidianana zay fifidianana ekeny rehetrarehetra fa ny fifidianana ne ny voahantsika amin'ny lafin'ny demokratika mba toizan'ireo ezaka efa natao amin'ny lafin'ny ekonomika. Voalazan'ny banke mondiala sy ny FMI sy ny isika rehetrarehetra zao enina mbola betsaka ary ny malagasy mahantra, fa mba hifoanahtana mafisana an'ireo fototrytsika amin'izao fotoana izao ahafahantsika mampandroso maharitra ny firenentsika, zany tsy mamely antsika ntsony a hiverina anatina krizy politika, satria io krizy politika io any mahatonga ny fitsotongana ny lafin'ny ekonomika rehefa misy an'io krizy politika io. Fa tsy tokony ilana fahazon-dalana avy amin'ny prefektura ny fanatanterahan'ny solombavam-bahoaka tatitra amin'ny vahoaka raha ny nambarany solombavam-bahoaka Naivo Raoulidine. Na izany aza nefa dia efa nandefa taratasy fampahafantarana izany hetsika izany amin'ny sabotsy izy ireo fanazavana amin'ny vahoaka mikasika ilay lalàna momba ny fifidianana no atao fa tsy fanakorontanana, hoy hatrany solombavam-bahoaka Naivo Raoulidine miresaka toy izao. Nitsara aloha zany mampafantatra fa tsy hetsika le ataonay, tsy grevy le ataonay a, tsy famorim-bahoaka koa no ataonay. Ohatra le mahazatra hoe makeny amin'ny trezime, makeny Mahamasina manao fampafantarana ny fisandratana ohatrangeny, zay koa tsy manao azakazaka ohatra le aiady reny hoe miezakazaka beran'ny tanàna mitondra zavatra mitondra taiji, tsy reny zany le ataonay a. Faraky ny voalazan'ny lalàna 2004-001 andinyny fa
808 dia milaza mazava tsara fa ny solombavam-bahoaka dia manana andraikitra amin'ny fanaovana tatitra, dia teny hoe tatitra mihitsy zany no ataonay eo, satria ny olana zany dia zao ny fanjakana, ny solombavam-panjakana zany, zany hoe le ny solombavam-bahoaka miaraka amin'ny fanjakana dia manao tatitra foana amin'ny toerana izay misy azy, ary mahazo alalana izy, ary na tsy mahazo alalana ary izy a manao fotsiny amin'izao, dia ohatra nefa le izy tatitra tisy olona zainy. Efatra mbiny folo sy roa arivo le amoro vahoaka le hoe anao tatitra, dia niteny tamin'ny chef distrika ako hoe mba hanakalalana angataka atao ny taratasy, dia teny izy tamin'ny prefet tamin'izany hoe anareo nge rehefa manao tatitra ozy tsy mila makalalany fa mampafantatra fotsiny, dia zao ohatra ny kakapi indray lasa misy alalana le izy, ka tiso ny filao contraire ary fanohitra hoe ty le hoe isisiny le filaminan-tsainy vahoaka zany, hoe zao marina an'io lalàna io, zao marina ny tena dikan'io, izao no natonga le député mivoaka, izao no tsy mety ao anatin'io, izao no mety hiteraka kotana an'io, indrindraindrindra ampifantarina n'le teny amin'ny ACC zany, satria izy moa zany député mifarany, ary tsy voasokonga ny ACC no namoaka hoe misy zavatra tsy fanaraka amin'ny lalam-panorenany. Tsy mankasitraka ny hetsika hitarika korontana eto amin'ny firenena kosa ny avesetina ny fikambananaireo ny arambona tamin'ny 7 febroary 2020 araka ny nambaran'izy ireo androany ny vahoaka trano no lasa sorona amin'ny krizy ty eraky ny hetsika toy izany, akoatr'izay dia nambaran'ny aveset fa tsy tokony iray hevitra amin'ny antoko tim manimapara satria efa ny fitondranany tarihany no tsy nekeny taona 2020 fandriamatoa Paona Jean Pierre filohan'ny aveset no miresaka momba izay fandraisam-peon'ny radio Antsifa. Misy ny fiarahany mapara sy ny timy, zahay tsy manameloko andehany rajoelina, andy rajoelina nato izao anay, fa le fomba fanehokevitry zareo natao ety velany ny fampitantana, ohatra ny manao tsinotsinona loatra ny ainana foy sy ny raha latraka teny, satria raha ny baikona zahay teny amin'ny telezime hoe nisy fitenenana hoe ndana laivo ny lapatsika nisy ainana foy tamin'izany akehitriny lasa misy ny fiarahana, ny ny fanaovana lalàna tompoko tsy aty amin'ny arabe fa ao amin'ny assemblée, raha ao amin'ny asentiny assemblée zareo no ino mifanoro, mifanao bijou, mifamely totoondry zay tiany zareo atao raha ao anatin'ny asenti io, za koa mba fatao amin'ny assemblée fantatro ny fatao fanaovana lalàna, fa izay indrindra ny somary anehona hevitra hoe de nanao inona loatra noho ny fitiavana intere ve sa noho ny fitiavana inona loatra, de somary adinidino le zavatra natao tamin'ny 7 février manaraka 2009. Manarakaraka an'izay raha misy ny fitenenana hoe amin'ny fipetrahan'ny président hery, zay tsy manatsiny amin'ny président hery ary tsy manameloka ny andradrany, fa ny olana nolotra ny président hery ange de juletena sy dokotera kolorozy fa nanohana ny nataony mapara, ampiharo ny didy zay tokony higadragatrao. Lafa vao hafa kosa indray tsy mbola voavaly ny fangatahana nataon'ny sindika ny mpandraharahan'ny fonja, ary mbola tsy nisy ihany koa ny tatitra voarahan'izy ireo taorian'ny fionan'ny teknisianny fonja sy ny filoham-pirenena, raha ny nampanantenan'izy ireo dia ny hoe isy ny fionana mivantana amin'ny filoham-pirenena kanefa ireo teknisianny fonja ireo indray no nantsoana mbola mitaky ny fionana amin'ny filoham-pirenena na ny prime ministra, arak'izany ny sindika ny mpandraharahan'ny fonja Andriamatoa Razafindrana amina Pierrot filohan'ny sindikan'ny fonja no miresaka toy izao fandraisam-peon'ny Katia Randriamiriny. Somary gagagaga tokoa zay zany raha naheno fa hoe noraisin'ny filoham-pirenena ny avy eo amin'ny fandrarahana fonja, zany hoe ireo staff teknika zany a no taritiny ramatoa ministra, ny talet generaly fandrarahana fonja ary ny direktera regionaux manerana ny nosy. Ny votoatiny zay fionana moa mandrakity ory tenena tsika ty dia mbola tsisy zavatra fantatro na iray aza na de miandry izahay hoe inona ny mbatatitra avy any, fa inona loatra no sakana ary inona no atahorana tsy hahafahana miresaka amin'ny sindikan'ny mpandraharahan'ny fonja raha ohatra misy ihany fotoana tahaka an'izany. Farafaratiny izao a na teo ny staff teknika dia natsoina koa ny sindika e, satria ny staff teknika maha staff teknika zany zavatra hafa ny mety horesahany, fa nanay sindika dia maha zavatra hafa ny mety horesahany.
de gaga moa zay fa hoe nyraisina indray izy. Mety ho ataonay hoe misy fampanantenana mety nomeny filoham-pirenena azy, fa ny fampanantenana zay nomeny ka ho taterahany dia isaorana azy, fa ny tena andrasanay mpandrarahan'ny fonja ny maha sindikalista anay a dia ny fijerena ny miditra ny posin'ny mpandrarahan'ny fonja. Izay ny zavatra tena no antenainay. Mety hiteny zany satria ohatra ny heny any tsy lisofina hoe nanome fiara nanome an'izao isaorana azy zay izy nanome an'izay, fa izay kory tsy miditra ty posin'ny mpandrarahan'ny fonja zay. Efa nisy ny fioran'izy ireo tamin'ny talen'ny kabinetra anivon'ny antenimeran-dolona ny zoma lasa teo, kanefa tsy mbola nafa-po azy ireo zany fanaovana tsinitsiny no andraisan'ny sindikan'ny mpandrarahan'ny fonja izao tsy fandraisana azy ireo izao. Toy ny fanazavana. Tamin'ny azoma teo zany noraisin'ny dirikabin'ny sena zahay, eto moa zany dia mipetraka foana nyfanontaniana hoe inona foana moa no mahatonga andreo tompona andraikitra sy angatana fionana tsy mety mandray anay. Mangataka fionana zay na primatura dirikabiny mandray, mangataka fionana zay na présidence tsy mety foray mandrakitiana androany, mangataka fionana na président sena dirikabiny mandray. Marina mahatapaka reny olona reny, fa ohatra nodika tsy fanaovana tsinotsinona foana moa tsyreny tsy fandraisana reny rehefa tena dinihako. Ka noraisin'ny dirikabin'ny sena zahay dia afaka moa zay nanazava ny etahitanay a, na dia atao hoe mpanao lalàna izy any amin'ny sena zany a, evenay fa mety manana ny anjara toerana izy a, mety andrisy lahatra ministry ny fitsarana, satria zay moa ny asan'ny sena manao contrôle ny acte gouvernemental a. Mety misy fotoana fa amin'ny teny hoe manina tokoa moa zao ny tsy tanteraka, manina zao ny tsy atao. Dia nay moa zany raisin'ny tany amin'ny sena dia maro ny zavatra nyfampiresahana voateninay tao moa. Zafy mavao hafa kosa indray ny sivifolo isan'ny zato ny fifandraisana ara-paritra any ivelany dia mandalo amin'ny seranantsambon'ny Tomasina avokoa. Tsy maharaka ny filana intsony nefa ny seranantsambon'ny Tomasina satria efa hatrany avokoa ireo fotodrafitrasa rehetra ampiasaina amin'izao fotoana izao, kanefa tsy mitsaha mitombo ny entana miditra sy mivoaka. Isy araka izany ny fanotarana sy ny fampitaovana ny seranantsambo ny 20 ny volana aprila izao no apetraka ny vato fototra ho amin'izany. Andriamatou Avelin Christian Edy, talet generaly spatina ny société du port à gestion autonome Tomasina, no manazava mbazay fandraisam-peo ny Katia Randriarindrina. Miantony matoratsika eto androany moa zany hoe dia iresaka an'izay le fantarana an'izay le pôrony Tomasina zay raha iara-malala izy io a, dia io nataoko hoe seranana zay mamatsy ivezivezeny fidirana sy fivoahany entana hatramin'izay ka hatramin'izao ny ankamaroany zany a, raha tsy hiteny fotsiny a hoe any amin'ny 50 isan-jato any zany a ny fifandraisana ara-barotra amin'ny any ivelany zany dia mandaro amin'ny pôro potodrafitrasa efa misy hatramin'izay eo amin'ny pôro tsika io zany a, dia efa nyloza ny toetrandro satria iara-malala fa tena fa takoetra nainy be le pôrony zany. Nefa ny anatin'izay zany mitombo ny isatsika ataoko hoe mponina eto Madagasikara eto, mitombo ny vavahomana moa zany, ary mitombo ihany koa zany ny ataotsika hoe fezivezen'ny entana raha tsorona hoe ny trafika zany. Ka zay rehetrarehetra zay no misarika ny sainay hoe aha, efa tsy atony nitsony la izy fandao hoeritreretina ny fantarana n'io seranana io. Tsy vao zao moa la izy no nataoko hoe nyfieritreretana fa efa tanatin'ny 10 taona zay zany no miaraka amin'ireo partenairantsika japonais ireo no namolavola nanao étude, dia mino angambany ahy fa tonga amin'ilay fotoana mahamatotra anazy tsika zao zany a, dia ho atao le asa zany ary anomboka tsy ho ela. Vola mitetina 5 amby 30 isan-jato tapitrisa dolara no entina anamboarana ny fanotarana, ka ny 5 amby 40 isan-jato no ny vola, izany hoe ny 1 amby 47 tapitrisa dolara no vola indramina tamin'ny firenena japonais, ary ny vola averina kosa izay ao anatin'ny 40 taona izany 7 amby 20 isan-jato tapitrisa dolara kosa ny vola ambiny. Toy ny fanazavana. Voalohany aloha dia ny fanitarana ny digue de protection, zany hoe ny digue de protection zany karazana hoe infrastructure izy io zany ho atsangana zay mba hahafana miaro an'le fotodrafitrasa hoetreretsika ho atao zany amin'ny ranomasina hoe ka zay le digue de protection zay zany dia ho atao izy io zany ary mirefo eo amin'ny 345 mètres eo eo. Dia ny anatin'izay ihany koa moa zany ho amboatra tsika zany ho hitarana le ke
avokeo moa zany dia le fiatsonany le sambo ary hitariny izy io zany eo amin'ny 470 metre eo zany dia tsy vitan'izay moa zany fa hoalalinina le zay le fanalavana ke zay zany mba hahafahatsika zany mahazo alaliny farafahakeliny any amin'ny 16 metre any zava-dehibe o alaliny io moa zany satria raha mahafantatra amin'izao fotoana zao zany fa miazakazaka ny mpamboatra sambo ary rehefa mamboatra sambo ry zareo zany dia ireny le sambo lehibe ireny no amboarina ka zay sambo lehibe zay zany raha ohatrany hoe tsy afaka mamaly an'le fandraisanao an'izay sambo lehibe zay tsika zany dia somary sahirakirana ihany satria tsy ho tonga aty amintsika aty ireo sambo lehibe ireo ka zay no nahatonga anay hoe amboarina ary ho alalinina ary mety ho any amin'ny 16 metre any hoany zany ny farafakeliny ny alaliny ho tadiavintsika tsy vitan'izay ihany koa satria ny sambo tonga tsy maintsy hitondra entana atao aiza nefa nireo entanareo dia zay koa mahatonga antsika zany hoe fa hivonona koa tsika zany anamboatra toerana vaovao indray zany farafakeliny eo folo hektara eo mba hahafana zany mametraka nireo entanareo rehefa tonga ny sambo zany hoe tsoroko eto moa zany fa la entana horesantsika eto zany dia entana anatina finosana conteneur le izy